Indro ny alan'i Madagasikara, maitso mavana toa tanora lalandava. Na dia tena ela netezana tokoa aza dia tsy nety koka ny taona. Ala tsisy toa azy, tsy manam-paharoa eran-tany. Salama ô! Izaho no azo mpanampy. Efa ela no niainako teto ary mahafantatra tantara maro aho. Anio aho dia hitantara aminareo angano tsy vao omaly nefa koa tsy dia ela loatra. Marina oui, tantara noforonina ihany izy ity nefa feno zava-misy marina izay tena mila ampafantarina. Koa samia mihaino tsara ary. Ye ye ye, ok aloha mihitsy! Mba ao anaty tantara ve ny tenanay sefo a! Eny, aza matahotra, ao mihitsy ianao a! Fa mba miandrasa kely fotsiny. Kay! Tsy maintsy miandry aho zany. Humm azafady e. Ok sefo, hainao ihany fa tsy de mahay miandry loatra zany tsika. Haiko ka, fa zay mihitsy. Zany? Aleo aloha aho hanomboka. Tsy lavitra an'ity toerana ity tokoa mantsy no misy an'i Sely mivady, mpamboly izy ireto. Mpivady vao vao mihary tokoa ary vao manorina fiainana eto amin'ity toeram-pambolena kely nomen'ny fianakaviany azy ireo. Tena ohatran'ny tsy tafavoaka intsony ity a! Tia vokatra intsony e! Mila mitady hevitra, na ho antsika roa fotsiny aza. Ny tokoa ary Sely, ahoana izany ny atao? Tsy maintsy mitsakaraka tany vao ambolena vary. Aiza anefa e! Ny ety amin'ny manodidina ety efa tany tsy mamokatra daholo. Izay mba tavela kaokandriaka avokoa. Ah. Tsisy antenaina intsony fa aleo mitady any an'ala any. Aa! Aiza kosa e, dia ilaozana eto kosa ve ny trano? Raha tsinona ry sela. Dia tsy haiko re e! Hum! Izay no hitako fa mety. Andeha hanainga rahampitso aho, hitady tany vaovao izay mety ho hajariana any. Fa nony tonga tokoa ary ny maraina dia nanomana fitaovana i Sely, tsy niandry ela fa rafitra nandeha avy hatrany. E e e e e e ok aloha a! Aoka aloha ahoana e, fa inona tsy mazava? Ka hoe hitondra fitaovana izy ko, fitaovana atao inona hikapana ala? Hodorany mihitsy aza ko. Fa Fa maninona? Tsy manana zo amin'izany izy a! Aty fonenako, eny e, fonenanao koa. Fa taniko ty, eto ny fiainako, ny fianakaviako eto daholo. Mangina! Tsy tantara momba anao nge ty e! Eny e, fa. Marenina! Araka ilay nolazaiko teo, niomana ho any an'ala i Sely, lasa izy mitady toerana tsara ho hajariana. Sely a! Ity ny sakafonao so maty noana any ianao. Ah! Misaotra anao rahavako. Ah! Aza matahotra. Miandry anao izay mianaka e! Dia nanao veloma ity zaza ao am-bohoka izy. Misy a! Jereo tsara neny io a! Dia roso ary izy. Tafaverina eo alohan'ny masoandro milentika. Vizana tokoa i Sely namakivaky ity aty ala. Soa fa nisy mangatsiatsiaka aterak'ireto alokaloka, arahin'ny feon'ireto voronkely mikalo tsy an-kiato mba mamelombelona aina azy. Vetivety ery dia nahita toerana sahaza azy izy ho ataony tanimbary vaovao. Ah! Tsara ery izy izany, milamina ery, avy aiza no nihinanana azy? Hehehe! Maninona moa raha atomboko amin'lah ry ngôzalahy be a? Azafady, mba moramora kely ity tanana aloha. Zovy e! Salama tompoko ô! Eny ary. Ya. Aza matahotra, azo ihany aho. Tsy afaka hanao inoninona anao aho. Nefa kosa. Raha tsy simbainao aho dia afaka hanampy anao amin'ny ho avy. Hanampy ahy? Amin'ny fomba ahoana? Mba hainao moa fa mila mikapa hazo aho hanitatra ny tany ambolena? Hanampy anao aho satria azoko atao izany ary koa efa nampanantena anao fa hanampy anao. Oaa! Eny ary azo be. Avelako hilamina ianao. Ny fanahin'ny natiora angamba no ao aminao ka tsy maintsy manaja anao aho. Hifindra toeran-kafa. Misaotra anao. Waouh! Hafa koa ity. Ah! Zao amin'izay ve? Eny, izao. Ok sefo, anjarako amin'izay ao anaty tantara ana tantara. Araho izy. Fa tandremo sao hitany mandra-piavin'ny fotoana. Matokisa ianao sefo a! Haintsika izany. Izany ara no tena haintsika. Tsika indray tonga dia malina tsara mihitsy ko! Asiantsika an'izany! Zay e! Hahaha! Tsy azo deherana mihitsy itony gidro itony ka! Ee! Mila malaky ange e! Zely zay tsy efa any firy kilometatra sady efa sorena ery lasa lavitra kosa ny fonenany keo. He! Tsy adaladala ty a! Kay! Naharary kosa iny a! Nahita toerana hafa indray i Zely. Eto kosa angamba mba toerana azo anaovana tanimbary ka. Ah, ie, mety kosa eto e. Lavidavitra kely fa tsy maninona e! Ramose ô! Maninona e? Mba tsy tapahana re tompoko ny tranoko azafady a! Aiza! Tena nofy kosa izao ka! Azo miteny tary dia ity indray vorona miresaka! Izao an! Miala tsiny amin-dry aho fa tsy maintsy manadio eto. Raha avelanao ange ny tranoko dia ampiako ramose tsara fanahy amin'ny ho avy e! Hanampy ahy koa izany ianao amin'ny ho avy? Fa inona ary ity e? Aa! Avelako ianao fa farany ity a! Misaotra anao ramose a! Tsy hanenenanao izao ka! Loza ity marina. Tena taraiky aty aho marina mafy vodafody. Eh! Fa nga nanaraka aty koa ity gidro adaladala ity e? Lasa ity e! Inona koa nanaraka raha an'ity ahy ity? Ho fatiko eto ity marina. Kay! Zay ahay! Sira lesy e! Ah! Dia tsy maintsy nanohy ny diany namakivaky ny atiala indray i Sely. Tatao vonana marina, za ty mbola tsy nanomboka akory. Oadray! Misaotra tompoko ô! Oadray! Mbola miteny koa ty e! Andre kiaky ô! Tena nofy kosa izao an! Tsy rariny! Dia hiteny amiko koa izany ianao hoe anao ity toerana ity? Eny ô! Izany mihitsy! Zany a! Fa tsy rareko intsony, tapahako ny hazo eto, anaovako tanimbary velomanay mianakavy ary tsy rareko intsony na fanahin'ny natiora, na demony, na biby, zay raharaha! Aoka, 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 aoka aloha rangaha! Ndao anao mba ho entiko ary Satria. mihitsy aloha! Ndao hoa! Fa maninona e? Zava-dehibe hoa, mety hanova ny fiainanao. Araho aho! Aoka aloha, tsy hamitapitaka eo a! Gidro adala ity no arahako. Tsy haiko intsony e! Izay hipoahany any, leo be aho! Ndao aho, tsy hamitaka anao izany aho! Nony nandeha elaela kely dia indro toy ny taratra hazavana tampoka teo. Gaga ny anao lahy, tsy mbola nisy toy ity. Toeram-pambolena kely tsara karakara tsisy toy izany no nanoloana an'i Sely. Rangahy iray efa lehibe mikarakara am-pifaliana voly legioma isan-karazany no nandray azy teto ary na ny biby fiompy toy ny ondry sy ny akoho aza dia hitany fa migalabona ery. Miarahaba anao ray aman-dreny. Afaka manontany ve hoe inona no ataonao irery aty anaty ala be aty? Tsy mamaly an'i Sely mihitsy anefa ingahibe, mihomehy fotsiny izy. Oa! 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 Oa izany vary an-tanan-tohatra e! Mirindra ery! Sady feno hazo maniry ery an-tampony! Fa ahoana tokoa moa izany? Manampy tokoa moa izany ny hazo? Nihomehy fotsiny ihany Ingahibe fa tsy namaly izy. Tena misy compost a! Oa! Be otrik'iny ery izany a! Ah! Tsy vokatra be ny legioma amin'itony? Resy lahatra aho. Ah! Vorona! Fantatro ity vorona ity! Kay! Mamboly ho anao koa ve izy izany e? Gaga tokoa i Sily nahita ity vorona manampy an'Ingahibe, Ingahibe kosa nisento sady nihomehy. Kay, ty koa le hazo! Ankona tanteraka i Sily. Indro ity hazo manampy an'Ingahibe manondraka rano amin'ny raviny. Ary avy hatrany dia nitsiry tsy nisy toy izany ity voa vao nafafy. Naniry, nitombo hatrany, tsy nampino ny fiakany. Fahagagana, manonofy za a! Ray aman-dreny, Azafady, manampy anao lalandava zany ny vorona sy ny hazo? Tsy mamaly hatrany anefa ingahibe, mitsiky izy ary tsapan'i Sely tokoa fa marina ny azy. Oaa! Ary ny tanàna? Ity toerana ity? Tena tsy vaovao amiko ity tanàna ity a! Tampoka teo dia Indro vavy antitra iray sy tovovavy roa tonga avy any an'ala. Toy ny mahafantatra azy ilay vavy antitra. Gaga i Sely fa toa ilay lamba nisaloram-badiny aninkeo mihitsy no anaovan'ity vavy antitra. Lasa saina i Sely, ahoana ary ity? Azafady ry Kaky. Ny anaranao azafady sao dia mba i Sely? Ah! Sely! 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 Lasa kosa anefa ilay fahitana. Azafady ry se a! Nahita ny fahitako ve ianao a? Fa inona? Ny fahanterako mihitsy no hitako teo. Fa zavatra tena hitranga ve sa zavatra mety hitranga? Azavao. Izay vao azoko. Tena mila misafidy aho. Ie, zany Safidy mihitsy. voalohany, tsy hanapatapaka hazo intsony aho. Zany hoe ny tianao tenenina zany hoe mahafinaritra zany ka! Mila mitsinjo ny taranako aho a! Ya ya, zay mihitsy. Paozin'ny ho tiako ilay ho avy a! Ary ny safidy faharoa dia mba ho alaiko koa ity hazo hafakely ity hamboleko any tanàna any. Mino aho fa hiorina tsara ery izany ho avy izany. Nentin'i Sely ary ity hazo kely mahagaga. Nino tokoa izy fa iny no iankinan'ny ho aviny ary hamboleny am-pitiavana amin'ny toerana maro sy mba ho hitany tsara ny fitombony. Ary tao am-pony dia nampanantena ny ala izy fa manomboka izao dia hamboly hazo hatrany ary tsy hanapaka izany intsony. Yeah! Zany ny olom-baovao. Tsara kosa ilay tantara e! Za aloha mankafy mihitsy, sa karakory sefo? Tsy ratsy ka! Maninona? Tsy ratsy ahoana? Tena tsara hoe. Mety ny nanaovako azy tiako any tantara manaraka za ndray ny rôle. Enao ve? Oadra! Ie! Efa matotra be zany e! Tantaran'ilay gidro kely bogosy saika niharan-doza, enjehan'ny mpihaza ka nihena, miady amin'ny mpandoro tanety. Na dia izany aza anefa tsara fanahy loatra ity gidro ary mbola vonona hatrany hifanampy amin'ny razanak'olombelona, manome tanana azy ireo, indrindra indrindra eo amin'ny lafiny fambolena. Izay no irariana. Hanampy amin'ny fambolena hazo izy. Hainy kosa aloha izany e! Sa ve hoe tranainy be ve izany tantarako izany e? Hainy izany ka! Misaotra sefo! Enga anie isika mbola ho samy velon'aina eto hiatrika tantara vaovao indray. Zay mihitsy sefo a!